Mbola misotranao hatrany tompoko lasy tompoko vavy miara-dalana aminay atao amin'ny fahitalavitra matevy amin'izao alina izao. Alatsinainy fa 20 ny volana Jolay taona 2024 kafaliana trano no iantranoana ao atokantranonao. Atolotra antsika ary ny arahaba ary asaina mpanazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Toy ny mahazatra dia ny akon'ny coronavirus hatrany no entintsika manomboka ny fotoana. Ny ampitelo indray no lavon'ity valinaretana ity teto amintsika na hatratra 20 zany ny lavon'ny valinaretana Covid-19 hatramin'ny etomboan'izy ity ka hatramin'izao. Tranga vaovao 400 kosa no voatily vaovao mitondra ity tsimokaretina ity. Fanadihadiana avy hatrany miaraka amin'ny profesora Vololtina Anta. Dia atombokontsika amin'isan'ireo olona izay lavo ny valanaretina Covid-19 indray anaky telo izy ireo notsaboana atao amin'ny hôpitaly Befilatanana avokoa, izany hoe teto amin'ny faritra Analamanga zany 20 zany zao no fitambaran'ireo olona izay lavo ny valanaretina Covid-19 ity teto Madagasikara. Ny forme grave kosa dia ny ena 520, 270 zany zao no isan'ireo olona izay raisina tanana amin'ny hôpitaly manerana ny nosy izay misy ireo forme grave ireo izay mbola hoentintsika rehefa avy moa aizavy izy ireo ny raisina tanana. Nisan'ireo sitrana soamantsara kosa dia misy 70 sy 200. Raha jerentsika zany ho an'izay mijery fahitalavitra fa hotononona moa ho an'izay mihaino onjam-peo dia 720 sy 703 ny fitambaran'ireo olona efa sitrana soamantsara tamin'izay nitondra ny tsimokaretina coronavirus. Ny isan'ireo tranga vaovao kosa dia 400 ka 357 zany fitambaran'ireo olona izay nitondra ny tsimokaretina coronavirus teto Madagasikara nanomboka ny 7 ny volana Martsa ka hatramin'ny omaly alahady fa 7 ny volana Jolay. Nisan'ireo olona raisina tanana zany dia mahafaly mijery azy hoe mihena 720 zany dia 303 nisan'ireo olona izay atao hoe cas actif zany na mbola ao anatin'ny fitsaboana. Ny fitambaran'ny test PCR vita kosa dia 733 alina na 33 118 hatramin'ny omaly 7 ny volana Jolay 2022. Ny tombizay tsy izy ny isan'ny olona tonga manao fanambara-mpahafatesana etsy amin'ny BMS Isotry nanomboka ny fiandan'ity volana Jolay ity ka hatramin'izao dia tafakatra 50 isan'andro ny olona tonga etsy amin'ny BMS milaza izay fahafatesana izay fanadihadiana avy hatrany. Filaharam-be toy izao ny eto amin'ny fanambara-pahafatesana eto amin'ny BMS Isotry. Nanomboka ny fiandohan'ny volana Jolay dia tafakatra hatrany amin'ny 50 isan'andro ny olona tonga manao izay taratasy fahafatesana izay. Ny BMS eto Isotry Reriany no miandraikitra ireo fahafatesan'olona eto amin'ny tanàn'Antananarivo. Raha ny vanim-potoana amin'ny fahafatesana raha dia ampitatsika ohatra tamin'ny volana Jolay 7 sy 20, ampitahina amin'ny volana Jolay 20 sy 20 dia hita fa misy fiakarana ny fahafatesana eto amin'ny tanàn'Antananarivo. Mifangaro daholo tsy hoe Covid-19 fa misy koa ireo aretina hafa dia hita fa mitombona izy. Tsy maintsy midina ifotony mitsirika ilay olona maty ny BMS vao azo alevina ny razana. Misy ihany nefa ireo fahafatesana izay nahazoana taratasy mazava avy amin'ny tsabo tsy miankina ny fomba nahafaty ilay olona dia tsy mila fitsirihan'ny BMS intsony. Misy kosa nefa ireo fahafatesana mampia tsy maintsy jeren'ny brigade criminelle ary tsy maintsy mitsirika ny razana ny BMS vao azo alevina. Ny eto amin'ny BMS no miandraikitra ny firaketana amin'ny fahafatesana rehetra raha eto amin'ny tanàn'Antananarivo renivohitra. Ny dokoteran'ny BMS amin'izay fotoan'izay rehefa tonga ilay olona manao ny fanambarana eto, raha ohatra mila fitsirihana tsy maintsy atao any an-tokantrano ilay razana maty dia midina mandeha mijery any ny dokoteran'ny BMS. Raha ohatra kosa nefany hita fa mazava tsara ny taratasy constatation de décès nataon'ny dokotera tsotra zany milaza ny fahafatesany olona io. Ohatra hoe olona efa lehibe izy 20 taona ohatr'izany efa hita hoe fahalehibiazana nahafaty azy dia tsy midina mijery an'izay ny dokoteran'ny BMS fa manao ny taratasy rehetra takina amin'ny fandraika amin'ny fahafatesana eto amin'ny tanàn'Antananarivo renivohitra. Raha ny hoe fahafatesana hafa raha eto amin'ny tanàn'Antananarivo ohatra hoe vonon'olona
nanamono tena namampiay ihany nafatesany dia tsy maintsy miantso zay ny brigade criminelle mizany faty rehefa vita ny anjarany brigade criminelle dia manao ny anjarany ny BMAS mitondra ny razana makany amin'ny morgue ohatrany koa raha ohatra hoe lozam-pifamoivoizana dia miandry ny zareo amin'ny brigade ny accident zay dia zay vao manao ny andraikinay ny BMAS. Mahakasika ireo razana tokony andehany amin'ny faritra dia afaka mandevina izany eny amin'ny fasan'ny commune eny Anjanahary ny fianakaviany hoy ny dokotera Razafindrakotoary saingy misy kosa ny ofan'ny toerana enin'alina ariary isa-taona tsy maintsy aloha eny anivon'ny commune. Ho an'ny matin'ny Covid-19 kosa dia afaka levin'ny fianakaviany any amin'ny fasan-drazana raha atao anatin'ny faritra Analamanga ihany. Fa fitsaboana ny Covid-19 kosa indray dia efa manomboka mandray sy mitsabo ireo olona marary ny Covid-19 ny tobim-pahasalamana CSB na ny CSB2 zany misy ny fanampanazavana mikasika ny fandraisana tanana ireo marary. Misy ity sotraretina ity izay rana amin'ny dokotera Rija Rabemananjara taleparitry ny fahasalamana eto Analamanga mitatitra ny vaovao Lova Ramanatsoa Mamy Rasamoily. Efa manomboka makeny amin'ireny tobim-pahasalamana fototra na CSB2 ireny ireo olona manahy voan'ny coronavirus amin'izao fotoana izao. Afaka mandray tanana sy mitsabo ny ity aretim-mandroso ity ireo tobim-pahasalamana fototra saingy misy ny fanampanazavana entin'ny Dr Rija Rabemananjara taleparitry ny fahasalamana eto Analamanga momba izany. Mariany etona fa ireo olona inay misy sotraretin'ireo dia ireo olona misy sotraretina tsotra zany, tsy misy fahasarotana, tsy misy zavatra hafa fangaro aminy zany dia izay dia efa misy ny fanafody sahaza zay ny nivon'ny ireo tobim-pahasalamana fototra tonontsika teo ireo. Fizaham-pahasalamana sy ny fanomezana fanafody fandraiky amin'izay raha ny sotraretina ataontsika Covid-19 dia maimaimpona le fanafody ao. Mariany etona le araka ny dokotera io misy fanafody zay natokana ho an'ny sotraretina Covid-19 fa zany tsy manakana mihitsy akory. Misy olona mety tonga ao izy ahitana sotraretina Covid-19 fa misy koa izy aretina hafa ireny fanafody ireny kosa tompoko dia vidiana amin'ny fomba ataontsika mahazatra zany fa tsy hoe raha misy Covid-19 anao ka misy aretina hafa ihany koa dia tsy vidiana daholo ny manaraka an'izay fa ny Covid-19 irery ihany maimaimpona fa ny zavatra rehetra ankoatran'izay zany raha misy fanampiny arakaraka ny fahitan'ny dokotera ao dia manaraka ny lamina isan'andro le mandeha ny farmasia na ao amin'ny farmasia ny tobim-pahasalamana na farmasia ivelany zany ohatran'le fatao isan'andro andavanandro dia ireny tompoko dia vidiana. Ny faritra Analamanga ny foiben'ny coronavirus amin'ireo faritra 2020 amin'ny 2020 misy ity valana aretina ity. Hatramin'ny 2020 Martsa lasa teo dia mahatratra 2,5 ny trangana coronavirus araka ny tarehimarika nomen'ny CCO. Fa manoloana indrindra amin'izay ady amin'ny Covid-19 izay ho any amin'ny faritra Atsimo andrefana dia tonga tanetoerana ny zoma teo ny fanafody sy ny fitaovam-piarovana maro samihafa ho an'ny mpitsabo. Ny solitena ny filohan'ny Repoblika nitondra ireto fitaovana maro samihafa reto Andriamatoa Tinoka Roberto, ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena sady ministra Piano Faritany Toliary niaraka amin'ny talehany serasera eo anivon'ny présidence nandritra ny fandraisan'ny ny fahatongavany ireto entana ireto dia naka rehetrany ny piasan'ny fahasalamana ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena ary manentana ihany koa ireo vahoaka ny Atsimo andrefana mba hanaraka ny fepetra ara-pahasalamana napetraky ny fitondram-panjakana. Eo amin'ny lafiny toekarenina saika nanakatona ny hôteliny avokoa ireo mpandrara amin'ity sehatra ity amin'izao fiboana izao. Nambarandriamatoa Eric Colère izay mpandrara eo anivon'ny sehatry ny fizahantany fa vola amina miliara maro no very vokatry ity valina retina Covid-19 ity. Fanadihadiana iarahana amin'ny vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Mihoatra ny 700 ny hôtely lehibe eto Andrenivohitra dia efa mikatona avokoa tato anatin'ny fioboana noho ny fisian'ny valana retina Covid-19 fa noho sy fisian'ny mpizahan-tany dia saika nandefa chômage technique ny mpiasa ireo hôtely lehibe. Les mesures depuis le mois de mars tisy clientsika amin'ny Colbert ohatran'le hôtel rehetrarehetra Madagascar amin'ny Tananarive dia tamin'ny mois de mars dia mbola misokotra le hôtel mars avril mai depuis à peu près 2 mois et demi à midna daholo et depuis la dernière annonce les confinements il y a à peu près 10 jours là tena tamin'ny président dia midna daholo amin'ny Colbert surtout amin'ilay ankizy tout matahotra mandeha miasa amin'ilay aretana ça fait
On a préféré fermer pour le moment. Comme je pense 90% des hôtels de Tananarive sont fermés. Donc aujourd'hui, la situation est quelque part dramatique, catastrophique et dramatique pour le secteur. Donc nous attendons bien entendu la reprise, mais pour l'instant il n'y a aucune visibilité, visibilité. Les hôtels à l'épée, ça hôtel à retraite Tananarive, par rapport à mes consultants, ça clientèle business. Il faut que tu se replanes pour la mise de la frontière, si c'est client madame les hôtels à l'épée, à Tananarive, touriste à madame province à fond. Parce que tu as comme ton gâteau touriste la manière on a les hôtels en province. Juste à service sécurité, des entretiens d'hôtel, voilà. Enfin, tous les autres employés, non. 97%, 18%, 19% fermés. On s'appelle entre collègues. Autanti, Carlton, ça Louvre, ça Novotel, ça Urban, Autanti de Hall. Je pense que plus de 95% des grands hôtels de Tana sont fermés. Nambaran'ity mpandrarah momba ny fizahany ity fa vola amina miliara maro no very ao anatin'izao fiboahana izao ary tsisy antenena ny fampidiram-bola ho an'ity taona 2024 ity ho an'ny sehatry ny fizahan-tany. Nanomboka chômage technique depuis 3 mois, depuis 4 mois. Je pense que nanomboka zao mettre chômage technique à toi les pièces. Je pense que 2020 c'est pas possible. Peut-être fin d'année. Fatigue à visibilité autant de visibilité, problème, nous c'est Madagascar. Si nous n'avons pas d'avion, on est mort quelque part. Il faut que les avions reviennent. Il faut que les avions puissent atterrir à Tana pour que ça et que Saradi puisse retourner en province. Si mettre mon nom commandé, il replane. Si cela n'a pas d'Afrique, ça m'a dit, si mettre replane. Tant qu'on n'a pas d'avion, ça va être très difficile pour le tourisme. Ny fanafoanana ny hetra ary koa ny fametrahana teti-bola manokana fa ny sehatry ny fizahan-tany miarina no anisany sosikevitra rosiny ity mpandrarah mpizahan-tany ity fa vahaolana manoloana ny fahasimbana nateraky ny Covid-19 eo amin'ny sehatry ny fizahan-tany. Manoloana ny fianaky ny coronavirus dia tsy tokony isy ireo releveur tonga isa-tokantrano raha ny faneho-kevitra nataon'ny filohan'ny fikambanana mpiaro ny zon'ny mpanjifa mitatotra any vaovao Laravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Ilaina fahamelona hatrany ny vanim-potoana ankehitriny manoloana ny fianaky ny coronavirus. Ho fisorohana ny fiparitahana dia tsy tokony isy ireo releveur mandeha isa-tokantrano raha ny fomba fijery ny Rakotovarabetsaralita izay filohan'ny fikambanana miaro ny zon'ny mpanjifa Réseau national de défense des consommateurs na RNDC. Misy ny sosikevitra arosony manoloana an'izay. Ny fahatongavan'ny releveur any amintsika mety sanatriavina izy mitondra ny valanaretina ho an-tokantrano na itsika ho an-tokantrano koa efa misy valanaretina mamindra amin'ilay releveur. Ny zavatra tokony ataontsika zany dia tsotra. Raha mbola eo ambaravarana izy dia lazao amin'ny zavatra misoratra eo amin'ny index compteur atsika. Ny anaovako antsoavy ndray sariako ny sainy mpanatanteraka ao amin'ny jirama ataovy consommation moyenne zany hoe jereo ny fandehan'ny olona atao anatin'ny 10 volana dia ataovy ny salanisa zay tokony ho alohan'ny olona. Izay no anaovana facture. Isorohana ny tahaka ny teo aloha misy facture miakatra be ary misy telo na efatra tonga any tokantrano ny ray mandeha. Ary mbola sosikevitra ihany koa hoentinay dia aloavy amin'ny mobile monnaie amin'izay ny facture atsika mba tsy hisy ny fifampokasohana. Dia jereo tsara le référence zay nandefasanao azy tany amin'ny mobile monnaie raiso antsoro ohatra ao ambadiky ny facture anao. Antso zay atao mba ho tombotsoany be sy ny maro fa tsy fankalana ny releveur ny jirama korona fa samy mety mitondra notrikeretina dolo na ny releveur la itsika any an-tokantrano ka isoroana ny fiparitany Covid-19. Misy ihany koa ireo mpanjifa izay mitaraina manoloana ny fiparitany ny entana landaty ankehitriny. Mila sakafo ahazahoana hery fiarovanytsika. Ankehitriny nefa ny be ny mpanararao paty zay mamoaka ny entana landaty satria fatany fa ambany fa ifamivitsika sahirana amin'izao Covid-19 zao. Itsika koa tian'le zavatra bojo. Antso zay mbola veriko ny antso fanondroany fanotelony jereo tsara ny zavatra viditsika. Antso nataoko ho an'ny tompona ndraiky isan'ambaratonga commerce, gendarme, police ny fikambanana miaro ny zon'ny mpanjifa ianareo manerana ny fatra rehetra sampany RNDC miara-miasa amin'ny tompona ndraiky mpanjakana mijery an'ireny
mivarotra zavatra lany daty reny a fa anisany fanapozinana atsika zao am'izao situation misy atsika izao raisony andraikitra fa tsy ho mpanjifa taraina fotsiny tsika fa mpanjifa mandray andraikitra na eo azany valana retina manao antsoavo amin'ireo tompon'andraikitra isanambaratongany toy ny eo anivon'ny ministera-ny varotra ny mpitandro filaminana ny mpiaronizon'ny mpanjifa manerana nosy ny RNDC mba hiara-iasa amin'ny tompon'andraiki-mpanjakana hiady amin'ny fiparitahan'ny entana landaty voalaza fa tsy tokony mitaraina fotsiny fa mandray andraikitra ihany koa ny mpanjifa mitotongana ankehitriny ny fari-piainan'ny ankamaron'ny malagasy noho ny zava-misy eto amin'ny firenena hoy andriamato ilira zavonjatovo na imetra olala lasa manatevin-darana ireo sahirana ireo olona avokilasy ho antonony mitatsindrindra ny andindin'izay vaovao zay lovaramanatsoa mamy rasamoily tsy misy tsony ny tena manitra sy ny salatsalany fa mizara roa amin'izao fotoana izao ny kilasy sosialy eto Madagasikara dia ny mahantra sy ny manan-karena mitotongana tokoa ny fari-piainan'ny malagasy noho ny fahamiana ara-pahasalamana izay nitarika ny hifirodana ny toe-karena ihany koa araka ny fijerinisy andriamato ilira zafinjatovo mpisolo vava sady mpandinika ny fiarahamonina marina tokoa fa ohatra ny misy fotofoto amin'izao fotoana fiainam-pirenena misy fotofoto satria ao anatin'le hoe fihiboana ny aretina mamely a ny sainana tsy tazay hitondrana ny tena amin'izao fotoana izao satria na ny olona manana ny tokony ho izy ary teo ny fiainana amin'izao fotoana izao a efa latsaka ambany daholo na raisiko amin'ny tenaka fotsiny azy avy anaty tilary ny tenaka vao tonga omaly manontany ny tenaka no avy anaty tilary manao hoe manao ahoana no Antananarivo ao metra ahoana ny fiainana amin'izao fotoana izao na maly a ampitiavana ampahatsorana tahaky ny fomba fanaoko ireny indrindra fa any atilara any amin'ny tanjona lehibe sy niterahako fantatr'olona mipetraka toy izao hoe zaho metra Willy fantatrinareo ny toerana misy anahy zaho metra Willy a dia miaina tsara mihitsy teo nefa ny amin'izao fotoana izao a efa latsaka koa ny fiainako tahaky ny rehetrarehetra ka raha hoarinareo amiko zany ho izy aho hoe raha zaho metra Willy ary ny fiainako latsaka sy miaratsy mba manahoana iverinareo eritrereto hoe ny fiainako re tsy metra Willy reny misy ihany ny ezaka avy amin'ny fitondram-panjakana toy ny tetikasa tsena sosialim-bahoaka fanampiana izay mitetina 3 alina ariary ahafahan'ny fianakaviana tena manitra misitraka ireo akora ilaina amin'ny andavanandro tsy maharaka nefa ny karazana fanampiana toy ireny manoloana ny fahatrana miaom-pampana izay miandry ny fianakaviana maro eny amin'ny kion-dalana fianakaviana izay misedra ny hifienan'ny fahefa-mividy amin'izao fotoana izao ihany koa mpamonjy didipotra misy 12 ny rofin'ny polisy tetsy Ambohimanarina mpanindaka telo lahatra hateky ny polisy tetsy isotry ny faran'ny herinandro teo ary jiolahy iray mpanao fanafiana amin'ny tapedina ny voasambotry ny polisy ny FIP tany Toliary ireo indray ny vaovao lehibe misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapana izay arahantsika amin'ny namana Folasoa Ravelson maneho ny hetsika ho fampanajana ireo fepetra ara-pahasalamana hoentina miady amin'ny Covid-19 ny mpitandron'ny filaminana araka ny tatitra natao dia mpamonjy didipotra misy 12 no nirofo ny polisy pirenena tetsy Ambohimanarina ny herinandro lasa teo prefy tao amin'ny bara misy 720 tetsy Ambohimanarina ary 7 tetsy Namotana mpanao tsipika ny DB misy 3 tetsy 67 hektara ihany koa no nisamboran'ny polisy mpanendaka misy 3 izay 12 18 sy 7 taona anotra tiaky ny polisy tetsy isotro ny faran'ny herinandro teo avy nisitona poketrana mpiatsena iray teny an-toeran'izy ary ireo raha ny vaovao nampitay ny polisy mpitandro filaminana nanao fanamiana sivily no nahatratra azy ireo tsy napoziny ireto mpangalatra ireto mihitsy moa no fisian'ireo polisy manao fanamiana sivily fa mahazatra azy ireo no mijery ny manodidina sao misy polisy vao manao ny asa ratsiny tapaka ny lalana ny andohan'ny lakaka eny amin'ny lalam-pirenena fa 7 androany no ny fitokonana nataon'ny vahoaka raha ny vaovao iray dia nisy miaramila iray ny tifotr'olona izay voalaza fa tsy nanao cache-bouche tesitra noho izany ireo vahoaka dia nitokana ilay naratra kosa efa noentina teny amin'ny hopitaly marina moa fa manahy ireo mpiavy any ilakaka satria matahotra ny isiny adipoko izy ireo tamin'ny androany maraina dia raikitra ny torabato raikitra ihany koa ny fandrobana n'ireo toerana samihafa izay hita any an-toerana andiana mpamakitrano misy 10 no aravan'ny FIP Toamasina
tamin'ny sabotsy alina tamin'ny 2 no niditra ankerany tao an-tranon'olona teny akaiky ny pont mainty izy ireo rehefa niantso vontsy ny tompona andraikitra dia tonga ny fokon'olona ary niantso ny fipa nanao ny asana vetrany reto farany nanao fanarahandi niaraka tamin'ny fokon'olona ka tratra ireo olon-dratsy niaraka tamin'ny entana nangalarina izy ireo Jula mpanao fanafiana amin'ny tapiadina raindahany iray no voasambotra ny polisy ny fipany Toliary ny herinandro lasa teo nandray anjara mivantana tamin'ny fanafiana ny tranga tao an-tapitanana ny Toliary ny 2 Jolay lasa teo izy fa iny iray no lasibatra tamin'izany ka lasa ny vola valo tapitrisa ariary tompony antoka tamin'ny fandrobana ny tranga tao Ambalanomby Kamo ny 12 jona teo ihany koa izy vola 3 tapitrisa ariary no very tamin'izany ny akinasa ratsy ny ity jiola ity ary rehefa natolotra ny fampanoavana ny sabotsy teo Bivady mpanondrana vehivavy malagasy no trateaky ny sapandrara mpanao fanadihadiana manokana ny polisy pirenena na ny SCUS ny alarobia lasa teo vehivavy ny asa tany amin'ity firenena ity ary nampodiana tanindrazana tamin'ny 9 jona teo no nilaza fa nisy olona nikarakara ny taratasy fandehanan'izy ireo tany Koweït rehefa natao ny angom-baovao dia tafakatra tany amin'ireo bivady ireo ny fikarohana ary dia nosamborina izy ireo Il y a du nouveau dans vos portions préférées de la vache qui rit. La nouvelle formule La vache qui rit, riche en calcium et vitamines, contient désormais du fer. Important pour l'activité physique et intellectuelle des petits et des grands. Elle est toujours aussi délicieuse et gourmande pour le plaisir de toute la famille. La vache qui rit pour des journées pleines de vie. Nandray fepetra famaizana vetrany ny teo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena mahakasika ny foarapefy nataona miaramila iray tany lakaka tamin'ity androany ity fanadihadiana vola ravoavy sy tsiry rakotoarson Malona ny fioarapefy natao miaramila iray izay vao nitranga tany lakaka ny maraina teo dia nisy ny fandraisana andraikitra nataony teo anivon'ny tafika noraisina vetrany fepetra famaizana ho an'ilay miaramila tsy nafetena araka ny fanambarana izay navoaka ny ministera ny fiarovam-pirenena noraisiny miaramila tanana ny fitsaboana ny olona naratra raha ny fantatra dia miaramila iray namitahiraka na nientana ho fampiarana ny fepetra ara-pahasalamana avy eo amin'ny vondrona iray sampiadina voalohany sy na ny Premier Bia Ius no ny fanolana tamin'ireo olona tsy nanaiky ny fanaovana arovava fifanlanana izay nihitatra tamina fiantsinady ary fitifirana izay naharatrana olona iray raha nitatitra avy amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena trandry dia efa mandeha kosa ny fifampiresahany ny tompona andraikitra ny tafika na toerana sy ireo vahoaka izay nitokana no ity tranga ity tao anatin'ny fanambarana dia nilaza ihany koa ny avy amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena fa makasitraka ireo izay nanao tatitra mikasika ireo fioarapefy sy fihetsika tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy ataony miaramila sasantsasany eny anivo ny fiarahamonina ary manantitra ny fialatsiny amin'ireo izay voakasika izany ary mangataka hatrany ny fiara-miasa amin'ny vahoaka mba hisian'ny filaminana ao anatin'izao ady amin'ny Covid-19 izao. Makasika izay vaovao izay ihany fioarapefina ataona miaramila izay hatrany dia lehilahy lehibe iray tokony 12 taona no daroan'ny miaramila tany Tomasina rehefa hitany tsy nanao artava nandraina ndraiky ny avetrany ny teo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena mahakasika ity raharaha ity Volasoa Ravelson Aranga iray 12 taona no naratra no daroan'ny miaramila tany Tomasina ny farany herinandro teo satria tsy nanao artava raha ny fanazavana nomeny ity iray aman-dreny ity dia teo ampihinanana mofo avy novidiana izy no nosakana an'ilay miaramila avy nividy mofo frity akondrolahy tamin'ny madame Mamokasily za sendry miaramila avy itsofotra an-dakoron'olo zay dia sendry zay nandalo zay miheriny izy dia ezo izy kasibosinao za za mbola misakafo kofa lany ity dia atao kasibosy avoazy kasibosina za misy sady mandeha zay dia navoa kasibosina avy tagnaty posy takato magnaraka fona sady mandeha za izy maraka avafaraka andrasanao za osy zany eo za tany pitrako hitanao za eo fa mariny tany misy ene tsy mety navela ny farany tratrana za dia nijanona za nany any za mazo vitandraminana any any misy raha tantagnany lakile miaraka porte-clé zay ary clé firesaky fokon'olo tiky misy bagy vola fotsy be zegny aminanjy iny ponte taminany miatombaka an'ity dia karaha fany za dia namaly zay dia miady zay ro izy moa tovolahy mbola matantry za 62 ans zegny
ny tsiaraka ananjy agnambany miaramila iray tsy nanao fisafona fa sendranandalo no nisava ny tiranga ity ny anao vavabeary ny daroka raha ny nambara andreo nanatry maso za le mipetraka akaiky ny lakorony divanjareo vavolombelona hita maso fa niady teo devandakoronay zareo vao tonga lehilahy io izy nisesy takagno semposempotra be zavy tagny izy raika nandeha io tondra nivimbagna saka izy tsy nagnisy kasibosy izy raika koa avy nividy fritin'akondro taloha an-tragno akaiky ny lakoronay tary taloha kely ngamby eo 10 metre de tonga izy nagnontany tonga de sesaka betsaka nagnontany le lehilahy hoe aiza kasibosinao de niteny lehilahy hoe zaho tsisy mbola vovy nividy fritin'akondro olo vidy fritin'akondro ve ozy de mitondra kasibosy de mihinagna fritin'akondro de agnisy kasibosy tsy possible moko izy olo ihinagna zany ka le agnisy kasibosy anao azy karaha be vava ndraika ozy anao sa maly anao ozy anao tsy possible ozy nitiranga ty fa za olona misakafo tsy possible agnisy kasibosina agnaty posiko ty efa manaraka fitsaboana ary nahazo taratasy fanamarinana ara-pitsaboana ilay rangaha efa nitoditsaina ny sabotsy teo kosa ny fakanambavany manao antsova amin'ny fitsarana ny vadinaremato rolimersia mba ahafahany mitsabo tena any an-tranony araka ny fanazavan'ny vadiny mantsy dia isan'ny olona mananaretina mitaiza ity ministra ny serasera teo aloha ity ary isan'ny olona voasokajy omarefo mitatitra indrindra ny vaovao volasoa ravelson raha ny lalàna manan-kery dia tokony exception ny fampidirana ponja vonjomaika araka ny nambarany episolo vava ny rolimersia aizany atao hoe sécurité juridique tokony hiaro ny tsirairay ao anatin'izao raharaha izao ihany ity episolo vava ity nandoro pneu dia nitondra pancarte hoe avoe beritra reo voasambotra ireo tovolanan-kefatra ireo dia samy nananany fanambarany moa zany ny anakiroa laza hoe ny raha nanatitra vidikisoa dia nandalo teo dia voasambotra tsy malala nin'inona raha anao anatin'ny dosie tsy malala nin'inona fa voasambotra teo le anakiroa indray ny anakiray coordonnateur national ny association Soluma zay raha araka ny filazany dia ny docteur Berija no président le association dia le anakiray mpiara-miasa aminy ao anatin'le association dia izy roalahy nahitrikitrany tsara mihitsy hoe izay roalahy irery no nandeha nitondra pancarte sy nitondra sainam-pirenena dia nandoro pneu teo ambohim-pony taky hoe avoe docteur Berija 13 juillet zay rehefa natao enquête izy dia mbola nanizingizina mihitsy hoe zay tsy nisy olona nanampy anay tsy nisy olona nanakaramanay fa izahay raha reo rehefa tonga tany amin'ny parquet izy ny ampitso 14 juillet dia navery ny parquet tany amin'ny polisy ny dossier dia lasa nisy fanambarana vaovao indray nataon'le anakiray ny 15 juillet hoe ilaza andro any nilaza ny marina fa nisy olona nanakaramanay niara-ny vory tamiko dia tsy izy io fa ny ministra teo aloha Andriamato Rolimersia à partir ny déclaration iny zany ny samborana sy nanaovana fisavana ny tranona Andriamato Rolimersia avery any roalahy izy le nanizingizina hoe tsisy olona niara-ny vory le coordonnateur national sy le ray lazaina fa mpiara-miasa aminy le coordonnateur national rehefa nianona ny 15 mbola nanizingizina any hoe tsy mariny zany tsisy olona niara-ny vory taminay tsisy olona nanome volanay tsisy mpanao politika nanampy anay fa le anakiray moa zany no laza dia samborona Andriamato Rolimersia dia rehefa nanazava izy tao hoe za tsy mahalala zany Beritra zany za tsy namany za tsy havany za tsy nitsininy za manana rahalahy ozy izy akaiky ahy mihitsy midradrany tsy hafa efa heritaona sy tapany fa mbola tsy nisoka bava avoa ihanina ka maninona ny Beritra zay tsy nitsinitro tsy fantatro no andehanako anakarama olona avoay novozina aingana tamin'ny tambazotra tserasera fa namatsy vola anakorontanana i Rolimersia kanefa tsy nisy akory ny proof material momba izany hoy ny zanany vao nalaina vao maraina dia niteny anay ny maman hoe tonga teo ny polisy nanao perquisition nentandreo any data fa hoe misy inona dia consigne n'le rainay taminay hoe
aiza misy manao réaction anareo satria tsisy idirako a ny zavatra lazaina fa hitondrasana nahany ho vita vetivety zany satria tsisy idirako tampoka eo nefa ny mbola vo vita resaka anay entre famille efa mandeha sahady any amin'ny Facebook hoe ino ro limercia voapanga ho an'izao nanao an'izao name vola telle somme à telle personne satria nanao atteinte à la sûreté de l'État efa tonga de efa nandeha be le resaka zahay zany vo mifo mbola vo le mamanay no miteny anay hoe misy an'izao nentindreo any dadanareo defa any amin'ny Facebook sahady le izy defa mandeha sahady ny teny ny fitenenana hoe tena name vola 3 millions d'ariary izy de izy mihitsy ny tena naniraka tsisy proof tsisy proof matériel io hoe à telle date ianao ro limercia telle heure hita ty miproof fa tato amin'ity toerana ty ianao niara-nivory tamin'ity olona ty sy ty olona ty tsisy proof koa mba tianay angatahana zay fianakaviana ianareo le miteny eran-tanàna mivoy eran'ny tambanjotra serasera social hoe name 3 millions d'ariary ireo limercia azy iray any olona anankiray andeha andoro pneu sy hitondra banderole le tsy ambony pont aiza proof ny transaction io tsy miditra amin'ny raharaha politika sy ny raharaha-pitsarana kosa ny vadin'ireo limercia fa manao antsoavo mba ahafahany mitsapitena ty an-trano satria sokajiana ho marefo ity minisitra ny serasera teo aloha ity kilasinao isan'ny olana marefo izy ny tena olana ivady aman-janany a dia ny resaka fahasalamany izay no mba hiantsoko hitalaoko hiangaviako amin'ny maha-olombelona mba hiverenany eto aminay ahafahanay mikarakara sy manohy ny fitsaboana azy re tompoko mitalao izahay tsy miditra amin'izay resaka politika any izahay tsy manana fahaizana mikasika an'izany tsy mivoaka ny trano izy raha tsy mamonjy dokotera antsoavo no nataon'ny vady aman-janaka ireo limercia iverenanty raim-pianakaviana ity ao atokantrano mba hanaraka fitsaboana ivelan'ny fonja mandra-pahatonga ny fitsarana itsindan'izany anefa dia nilaza ny mpisolo vavazy fa tsy mangataka fahafahana vonjy-maika akory izy ireo ho any indroy kosintsika amin'ity vaovao manaraka ity tetikasan'ny filoham-pirenena ao anatin'ny velirano fahasivy ny fizakantena ara-tsakafo manoloana ny kereza niverimberina any indroy ary dia misy ny tetikasa fanamboarana tohatrano roa lehibe ho tanterahana any antoerana mitatitra ny vaovao vola ravoavy sy tsiry rakotorson mirosotra ny asa fanamboarana ny tohadrano finday imanombo distrika Nambovobe faritra Androy izay tanterahany fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera ny fambolena ny fiompiana ary ny joro ao anatin'ny fandaranasa defi ity tohadrano ity izay anondraka 2600 hektara ary ny 570 ny asa no efa vita amin'izao fotoana izao ny 12 jolay lasa teo nidiny fotony nijery ny fizotra ny asa ny gouvernoura ny faritra Androy soja tsy manandila tsy ilay maro sy any amin'ny sistany atsinanana koritsika fa eto amin'ny distrika Nambovobe commune Manombo mety tsy mampino atsika izay zao vakamiseho zao nefa zao tohadrano zao dia avy azo avy amin'ny filoham-pirenena zaina izay avy amin'ny tetikasa defi tariny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny joro ity tohadrany finday ity dia tombanana ho any amin'ny 700 hektara fa mbola antsasana aloha ny vita hatreto fa hoitarina hoampiana 20 hektara mba hotafita ny velirano mpampandosoan'ny filoham-pirenena fahasivy ao anatin'izany ny fizakantena ankoatra ny fanamboarana ny tohadrano tafiditra amin'ny tetetikasa ity ihany koa ny fantarana ny tatatra fivoahan'ny rano izay mirefy 7 kilometatra fanamby ao amin'ity tetikasa goavana any Androy ity ny amahana ny olana amin'ny tsy fahampitsakafo ary ampiroboroboana ny sehatra ny fambolena ao Beraketa sy Imanombo Beraketa izay sombotry Androy amin'ny vary sy ireo vokatr'hafa tafiditra hatrany amin'ny fandaranasa defi napetraka ny 12 jolay lasa teo atao amin'ny commune Beraketa faritra Androy ny vady foto
fototra marika ny fanombohan'ny asa fananganana ny tohadrano lehibe izay anondraka Velaratandy mirefy 20 hektara. Telo volana ny faharetan'ny asa ary mitety bidy 800 tapitrisa ariary mba ho vaolana maharitra fa tsy mandalo fotsiny ihany. Tonga nametraka tany an-toerana ny gouvernoura ny faritra Androy Sodra Tsimandilatsera Imaro ny talelomaparitry ny fambolena fiompiana ary ny jono any Androy ary ny mpandrindra isamparitry ny fandaran'asa Defi. Ndray mama makasiky ny lafan'ny fanatanjahantena sy mifandraika ihany koa amin'izao fioboana izao dia manoloana ny fahasairanana isa-tokantrano amin'izao fiboana izao dia nitondra fanampiana ara-tsakafo ho an'ireo mpiara-milalao aminy ny KL Ranto izay isan'ny mpilalao ao anatin'ny FTM Manjakaray moa i KL Ranto izao nanampy ny namany izao. Nampiseho modely ho an'ny mpiara-milalao aminy ao anatin'ny fileovana FTM Manjakaray taranja baolina lavalava i KL Ranto. Nampihetsi-polo mpilalao ny FTM ny fihetsika ity namany ity izay nizara vary 5 kilao sy menaka 2 litatra avy ho an'ny mpilalao misy 5 sy ny mpitantana 5 amin'izao amiana ara-pahasalamana izao. Tsotra zany le izy satria bandekama zany reny dia otrany ambony terrain zany rehefa sahirany bandekama dia tsy maintsy avonjeny dia zay zany mba fanampiana kely dia fa mizarazara amin'izay mba tsy sahirana fa kelikely le izy zany fa otrany hoe fony mameno azy e 6 millions de FMG ça fait 1 million 200 000 ariary dia zay fa tsy zare zany fa niantso bandakama anatin'ny lavalava ihany zany dia mba misy participation kely dia zay le izy anay zany dia fa olona hoe avantage na privilégié satria misy karama miditra foana isaky ny fin de mois zany dia fa miasa resaka télétravail dia tsy sahirana ohatran'izay hoe tsy sahirana satria milatsaka foana le karama fa le olona avy any aty ohatrany hoe varotra les détaché reny sarotra zany satria mikatona le fivarotana zany dia fa zay dia aleo zay miampy toy zay satria nanay miditra foana dia zay. Nakasitraka sy nisaotra ity mpilalao namany ity ilahatra kapiteniny FTM Manjakaray. Noho ny amiana ara-pahasalamana moa dia tsy maintsy sahirana tokoa ny tsy mipanoriky biry zany fa ny eran-tany rehetra mihitsy dia noho izany dia misy ny malala-tanana izay nanome anay fanampiana dia isorana lehibe satria samy raha malala fa tena sarotra tokoa ny ainan'ny mpanohitsy indrindrandrindra ny mpilalao amin'izao sady tsy afaka aminetsika noho ny asa mandraraha dia tsy maintsy tsisy azo atao zany dia isorana lehibe ny mpanoha. Eo amin'ny resaka préparation zany ny entraînement aloha amin'izao dia individuel dia efa samy nomena planina tsirairay zany dia samy manao ny entraînement dia entraînement zany basé amin'ny resaka préparation physique fotsiny aloha amin'izao fa tsy misy technique sy tactique. Arak'izany na dia mbola ao anaty atisarotra azy Madagasikara manoloana ny Covid-19 dia vonona hatrany ny FTM Manjakaray hiatrika ny lalao aorian'ny fiboana. Dia iny fanadidiny ihany koa tompolasy tompoko vavy no ametrahako ny veloma ho amin'ny manaraka indray isaorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany isaorana ihany koa ireo namana rehetra niarana natosa ny vaovao tamin'ity androany ity. Veloma tompoko.